Malagasy tia tanindrazana, te hanavotra ity tanindrazantsika ity, Madagasikara. Malagasy araiky fo. Tsisy hoe ary aty aty Malagasy iray ihany. Ka rehefa maty dia misy ny haja omena ny razana Malagasy. Fa lasa zavatra hafa no misy eto amintsika zany, manahirana. Tsy gaga zay raha mahita sary ary dia ny hoe ny taolam-paty indray no lasa business. Ka sao dia atao business fa tsy mety amin'ny Malagasy zany. Ka tonga eto ray aman-dreny jiaby antsika eto, tsy izahay aty aloha eto ihany. Fa maro anareo ray aman-dreny koa sy ianareo rehetra tia tanindrazana ao. Tsy ny aty ihany no tompon'andraikitra, tsy ny aty ihany no tompon'izany fitiavan-tanindrazana izany fa antsika jiaby io. Ka. Eto dia misy moa ny anjara fitenenan'ny maro satria Madagasikara raiky fa misy faritany maromaro koa eto ka zegny efa tonga eto dia hiteny satria Malagasy araiky fo. Havantsika, lokontsika ny zanak'Androy izay tra-pahavoazana ary vitan'ny araka ny fomba fiteny hoe vonomoka mihitsy tany Anjozorobe dia misy ny maty ka tonga eto izahay tapaka sy namana havanareo, longonareo mitondra ny teny fampaherezana sy ny teny fampiononana. Ary dia ny varavarana nidirana ianareo tompoko fa ny fahoriana dia iray ihany ary tsy izao dia tahaka ny voatao-pidiriana maina miara maina lena miara lena ary araka ny teny soratra masina teo moa fa vola dia mavesatra miara ory adreory ka dia mampahery anareo zay mampionona anareo an fa iombonantsika ny fahoriana manaraka izany araka ny fomba fanao dia misy fao-dranomaso Atolotra ho anareo aho solondandy hakombana ny maty an, fao-dranomaso aho ho an'ny velona, dia mahereza mahatanjaha fa enga anie mba ho lasa amin'izay ny ratsy rehetra. Tonga te hilaza aho hoe Efa hitany ny zanakay vao omaly. Nefa sarotra aminay ny satria ianareo izao no ray aman-dreny izay mitazona ny loha amin'ity tanindrazantsika ity. Fa raha ny sitraponay dia rehefa hita ny fatin'ny zanakay satria na dia nahatrarana io dia mbola manana eritreritra zahay hanao izay fomba rehetra hahitanay io razana io. Koa enin-kaja, enim-boninahitra ny fianakaviana Antandroy, manan-kava, manana an'ny 17 foko, tsy narianareo zahay Ambosato. Miara Ory aminay nareo. Nahafoy fotoana ianareo. Izany dia porofo manamarika fa isika rehetra rehetra zao dia mitovy aminay mizaka ny mafy sy ny mangidy. Izaho moa raha omeny zareo fitenenana dia mbola hiteny.